Am-pifaliana indray no handrosoana ato an-tokantranontsika any amin'izao fotoana izao. Tonga amin'ny fotoana indray tsika dia azahoantsika mihaino ny fampianarana, laharana faha-16 indray ny fampianarantsika any amin'izao anio izao. Mandroso ato an-tokantranontsika ny Ambassadeur Niosoa Ziadia. Am-pifaliana be indray no iarahantsika any amin'ity anio ity. Tsara antsika aloha hiary hivavaka amin'izao fiarahantsika izao, hiary hivavaka antsika. Voninahitra ho anao Dada Mala Iavah. Mankalaza sy midera ary manandratra anao Dada Malaya Yayava. Manome voninahitra an'ilay mahery misandrata amin'ny avo indrindra. Tsara loatra ianao ary tsy misy tsara tahaka anao. Tena soa indrindra ny eo akaikinao Dada Malaya. Ny angatahako dia ny hitahianao ny teny, ny hitahianao ny fampianarana sy ny fanambarana. Tahio izao fampianarana izao. Hitondra soa amin'izay rehetra mihaino anao ary hitondra fahasoavana amin'izay rehetra mandre. Mamalia vavaka Dada Maria Vava. Ianao no tompon'ny teny ary avy any aminao ny fampianarana dia izay nomenao an'i Yahosoa mba hamonjena ny olona noho ny fitiavan'i Yahosoa ny olona. Avy any aminao avokoa ny zava-drehetra ary miainga avy any aminao ny fahamarinana. Tahio aza ny teny Dada malala Yavao. Arovy ny teny sy ny fampianarana, hitondra soa an'izay rehetra mihaino ianao, voninahitra anao mandrakizay. Amin'ny anaranao Yahosoa. Amen. Mamerina ny fiarahabana antsika eto an-tokantrano indray ny tenako an. Ny ambassadeur an'i Yahosoa Ziadia no mandroso an-tokantranontsika ny amin'ny teny io ity an. Fampianarana laharana faha-16 indray ny fampianarantsika izay hoe iza tokoa no tena marina, ilay anaran'ilay Andriamanitra Ray Yavah sa Yahoo? Satria tena be dia be mihitsy ny manindry an'izany Yahoo izany foana, dia ahoana moa no mahatonga an'ilay olona nanao an'izay hoe Yahoo izay? Inona no nahatonga an'izay? Ny Yavah moa efa hitantsika tsara ilay Yavah izany. Fa marihiko aloha fa izay olona niaraka amin'i Yavah irery ihany no afaka amin'ny fahotana, dia niaraka amin'i Yahoshuah. Fa izay ny olona niaraka tamin'izany Yahoo izany na Yahovah izany, tsy afaka amin'ny fahotana mihitsy ireo na oviana na oviana. Mpampanota foana ireo. Ary hitantsika ny haratsiana ataon'ny olona ao anatin'izany sehatra izany. Mitovy tahaka ny hoe ilay ao amin'ny tontolon'ilay Jesosy ihany samy manao ratsy daholo. Izay ny tsy itovizany amin'i Yah Yavah mihitsy. Satria izany Yavah izany izay miaraka aminy tena afaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony ary izay no fanaporofoana tsy azo resena mihitsiny ary tsy azo toherina mihitsiny fa tena afaka amin'ny fahotana izay miaraka amin'i Yahoshuah sy Dada Yavah. Ka ny maha-marina an'i Yavah dia noho ny amin'ny fisian'i Yahoshuah niaraka taminy, ny Zanany, ary io ilay niantona teo amin'ny hazo fijaliana dia afaka amin'ny fahotana izay miaraka aminy. Avy any amin'i Dada Yavah daholo izany zavatra rehetra izany, satria na ny Fanahy Masina avy any amin'i Dada Yavah no niainga, ary hitantsika fa afaka ny fahotana, rava ny devoly ny dikan'izay, ilay devoly izay nampaniota ny olona nanomboka tany amin'ny andron'i Adma sy Eva na Adama sy Eva, maty, rava, rehefa tonga Yahoshuah izay nirahan'i Dada Yavah. Noho izany, ny fisian'ny fanafana ny olona afaka amin'ny fahotana no fanaporofoana fa marina ilay anarana hoe Yavah na hoe Yayavah, ary marina ilay anarana hoe Yahoshua, satria tena afaka amin'ny fahotana ny olona. Afaka amin'ny fahotana ny olona. Dia mirary soa antsika rehetra moa say tahinao soa hiaraka amin'i Dada Yavah sy Yahoshua manakariva izany tsika. Ndao aloha tsika hijery hoe ahoana moa izany no maha-marina ity teny ity. Dia misy teny manambara fa ny teny Hoe O, hoe W dia lazaina hoe fa O, na hoe V. Satria mantsy ilay misy miteny hoe IHWH dia IHVH hozy ny sasany izany. Dia ndao jerevantsika amin'izay indray an, mijery indray tsika ao anatin'ny ao anatin'ny tableau indray no jerevantsika anazy an. Manao ahoana ny tableau-ntsika ato an. Tsy maintsy izay foana mantsy no jerevantsika ny fahamarinana hoe marina ve sa tsy marina. Aiza moa ilay tableau izany? Izy ity. Hojerevantsika indray ilay izy an. Averintsika izany ilay tetragramme. Iod, He, dia Vav. Eto amin'ity Vav ity misy manao W ihany koa. Hojerevantsika ihany ilay izy, dia ny He. Dia misy miteny fa amin'ny hebreo tranainy dia W ny eo. Ary misy miteny kosany fa V ny eo. Zay aloha zany ny voalohany zay hoe ity hono zany misy manao an'ity an, dia ho azavaiko mihitsy ilay izy hoe maninona no manao an'izao an, ary maninona indray izy rehefa V. Dia misy miteny hoe tsy misy lettre V hono amin'ny jiosy an, fa ity W ity hono an no atao hoe O famaky an'io. Dia ho azavaintsika daholo indray hono ity an, O no famaky an'ity na hoe U. Ho jerevantsika daholo ny fahamarinan'izay rehetra izay hoe tena mitombina daholo ve izany hoe etsy misy hono lettre V an, ça n'existe pas an, dia ho jerevantsika amin'izay fotoana izay. Dia tsika tsy handeha lavitra be mihitsy nefa tsy misy zahatra malaky ohatran'ny Wikipedia. Ny Wikipedia no jerevantsika dia avy eo vao hijery lettre ho asehoko anareo daholo amin'izay hoe tena lettre famakiana io tena V mihitsy an. Io raha na W eo apetaka anao na V apetaka anao dia V foana ny famaky an'io. Ary ho azavaina aminao mahatonga anazy atao hoe V. Zay no hijerevantsika androany zany ho antsika eto an-tokantrano ary tena mahafinaritra be ny hanarahantsika an'izany sary izany. Ndao antsika aloha hamaky ity ivelany antsika ity sary ity fa hamaky tsika fanazavana kely ao anatin'ny soratra masina aty amiko aty a, izay fety amiko aty moa mazava ho azy izany dia hojerevantsika kely a, tsy soratra masina moa izany fa misy teny hojerevantsika kely ato e, izay no tiako tenenina. Ao anatin'ny Wikipedia. Wikipedia io an. Dia hitantsika eo izany ny hebreu. Misy mantsy ny atao hoe hebreu ancien, dia hebreu inona koa izy io? Hebreu ancien dia hebreu moderne. Dia hojerevantsika daholo ny tena fipetraka ny atao hoe inona moa ny atao hoe oviana moa izany hebreu ancien izany no mipetraka, dia oviana koa ny hebreu moderne no mipetraka. Izany aloha mbola jerena io tsika fa mbola misy anankiray hojerevantsika ato aloha ato an. Ity izy ity. Izao. Ity izany dia avy amin'ny wikipedia.org, hitantsika ery ambony ery. Raha mba azo asoana kely io titre io dia asoana hijevana ilay hoe wikipedia.org ery ambony ery. Ao anatin'ny wikipedia tsy hijevana ireny hoe azo asoana ve ilay titre? Asoana kely ilay titre angamba hijevana ilay hoe wikipedia.org kely zany an, mba ho hitan'ny olona mihitsy izy any any amin'ny wikipedia nareo no mijery io an, ao amin'ny wikipedia nareo no mijery an, dia alphabet hebreu, dia misy soratra amin'izay eo ambany hoe caractère utilisé pour écrire l'hébreu ancien, hébreu ancien mihitsy zany ity resahana ity an, hébreu tany aloha zany, zany hoe dia ny caractère utilisé an, ary ny fomba famakian-dry zareo anazy tamin'izany fotoana izany an, no hitantsika eto an, Dia izao ilay izy izany, Ireto ilay caractère tsy hita tao anatin'ny Hebreo Ancien, araka ny voalazan'ny Wikipedia. Marihiko moa fa ny Wikipedia dia zahatra instance internationale ivondronan'ireo manam-pahaizana amin'ny fandinihana sy maro samihafa, dia ireo izany no navoakan-dry zareo teo, dia izao ny famakiana anazy, le vava izany ny jerevantsika anazy, le V. Dia le vava zany dia io V io voalaza io an, vava ny fiantsoana an'io an, ary V ny nitomboan'le vavan-jareo zany, io itarantsika mihitsy io zany ity. Io V io an dia misoratra hoe vava zany an, raha tsy hita, aleo angamba alaiko sary kely an, ny sary no mampalaky azy foana mantsy an, dia mazava zany fa tena vava ny resahana eto an, nefa tsika miadana mihitsy ity satria international no miaraka miditra amin'ity resaka ity an, dia aleontsika zany hiaraka hijery anazy eto koa amin'izay hevitra izay hoe inona marina tena dikan'io an, inona marina tena fiantsoana an'io an, fa iarahantsika mihita zany fa vava zany izy ity ilay izy ity an, ataontsika menamena, vava, V an, de A de petit v. Zao zany le izy zao. Ka rehefa mahita an'io zany tsika de hoe hitantsika eto zany fa tena vava ny fiantsoana an'io an, fa tsy ho aho zany fa vava ny fiantsoana anazy. Zay mantsy le nivian'le fiteny hoe waw, le WAW de ozy hoe waw, de mahagaga ihany aloha izy fa nefany a raha W sy ny A zany a, va ny fiantsoana an'izany no tena izy a. Vavy n'aiza n'aiza no resahanao de vava le izy zany. De hiverentsika am'zay le teny teo zany a, vao ampitsika ao anatin'ny tohiny. Izy io zany de type abjad ozy ry zareo a, utilisé comme alphabet, zany hoe ny karazana io zany dia alphabet jiosy a, sy ny karazany zany. Epokan'izy io a de tany amy taona -200 any, vers -200 avant Yahoshuah, io izy io zany le izy eo, vers -200 zany avant Yahoshuah. Zay a de ny système-n'izy io proto-cananéen, phénicien, araméen, de ny hébreu. Mbola hijery araméen tsika avy eo hoe ahoana ny famakiana io amy teny araméanina, satria ahitana antsika ny araméanina koa ao a. De ndao ndray tsika hidina ato ambany ato a, satria misy écriture hébreu ndray jerevantsika. Io zany le vava zao le io a, vava le wao vava, io zao le vava ty, famakian'zareo hoe vava, VAVA, hebreo tranainy mihitsy nanao an'izay a, fa tsy hebreo vaovao. Zay no jerevantsika eto a, de mbola hijery koa tsika karazany hafa ato ambany ao, ao amin'ny alphabet consonantique. Eto am'izay tsika niditra ao anatin'ny alphabet zany. Ty zao le vava ty a, io vava ozy izy a, na vava mihitsy zany hoe le ho ao zany tsy ho ao zany fa tena vava ny famaky anazy. De io vava io zany a, tany amy taona -200 avant Yahoshuah, de V mihitsy ny fiantsoana anazy io, V. De hoverentsika arahantsika iny cadre iny a, ato ambony ato a, phonème, zany hoe phonétique zany le izy a, ny fon zany, ny phonème zany hoe ny fomba fiantsoana anazy zany, de zay zany fiantsoana azy a, V ny fiantsoana an'izy io, io mazava be io. Aleo zany tsindriko tsara ataontsika anina indray aloha. V ny fiantsoana an'io izy tany amin'ny taona -200, tsy hebreo vaovao zany izy fa tsy hebreo moderne fa tena hebreo tranainy. Zay io izy io a. Io. Hitalomasontsika io hoe V ny fiantsoana anazy. Aleo adikako kely io de avery sokafana amizay a, ho hitanareo tsara. Io a. Ohatran'ny tsy miaka, tsy mety miseho koa izy zany. Zao. Io le V a. De io le vava io a. De averiko amizay le nakaiky teo hanondro anazy aloha. Aleo ty hiverina eto. Io izy io zany. De ty le vavy ty a, phonétique V dia vava o, vava amy teny vao, vao zany a, na hoe vava. Zany hoe V mihitsy izy zany io a, hatram'izay fa tsisy zatra anao hoe taty amin'ny hebreo moderne zany fa hebreo tany amy taona -200 mihitsy no tena hoe V ny famaky an'io. Zany hoe ny fiantsoana le IHWH na IHVH a de tena vava mihitsy ny fiantsoana anazy a, V ny dikan'izay a, Yavah. Zay a, mahita tsara daholo tsika zao tao anatin'ny Wikipedia, tena mahitsy be mihitsiny. Ary zany hebreo moderna zany kosany a, de voalaza ato indray ny, aiza moa le izy teo? Tsy hita nalehany teo, voatery mikaroka indray zany tsika aloha. Ny hebreo moderna indray a, Parce que aleo fa miteny aho hoe rehefa tafiditra le izy e. Raha mbola tsy tafiditra le izy de tsy miditra nareo. Ny hebreo moderna indray an, aiza moa izy teo e? Ato ihany tsika. Misy anak'inga indray jerevantsika indray an. Somary mihaino kely ny. Satria tena mijery mihitsy ny histoire an'izy mba ho fantatrareo mihitsy hoe ny hébreu moderne zany ange ka misy fotoana nidiran'izany koa, fa tsy hoe koa de tenitenena fahatany hoe hébreu moderne io na hébreu ancien, fa misy antony eto hoe hébreu moderne. Ndao tsika hijery ny fomba fizotran'le hébreu a, ny hébreu mishnaïque zany a, mbola Wikipedia any ty a, Wikipedia any titre am'ity, ampiditsika ery am'izay. Ny hébreu mishnaïque de tany amy taona sixième siècle tany ho any, tamy premier siècle tany amy sixième siècle à peu près à la période du Talmud zany a, tany amin'ny premier siècle ka hatramin'ny cinquième siècle, zany hoe tany amy taona -400 tany ho any zany izy io no tena nanomboka. Zay no nanombohan'ity resaka mishnaïque ty. De taorian'izay de ny hébreu médiéval, zay hoe médiéval ndray zany, hébreu médiéval tany amin'ny 10e siècle, zany hoe tany amy taona +900 tany ho any zany a, de nahitana ny diaspora juif zany a tam'izany fotoana zany. Ao anatin'ny Wikipedia daholo no jerevanareo an'izay a. De tany amy taona 900 tany ho any a jusqu'à hatrany amin'ny taona 20e siècle, 1900 zany, 1900 tany ho any. De avy eo ndray vao nisy ny hébreu moderne io, ty ny hébreu moderne io ambany io hitantsika am'izay a, ou renaissance ou reconstruction de la langue, dia article détaillé hébreu moderne izy io de tany amy 20e siècle, une renaissance moderne sous l'impulsion d'Eliezer Ben Yehuda, tany amy taona 1858 tany zany nanomboka indray io a, sy ny taona 1922. Izany hoe le hébreu moderne zany tsy mifandray amy zatra ny ampianariko teo mihitsy, satria ny hébreu moderne de tany amy taona 1858 tany no nanomboka nandeha ka hatramy 1922 io hitantsika io. Hébreu moderne zao ny titre ambony ary de 1858 à 1922, satria misy miteny hoe lay lettre V de any hébreu moderne. Marina fa teny hébreu moderne mihitsy miteny an'io, fa ny lettre V mihitsy de ny hébreu ancien mihitsy no miteny an'io a. De nasehontsika teo hoe V ny fanononan'io araka ny Wikipedia, ka na hiteny vava nareo hoe WAV, na hiteny vava tsotsy nareo a, dia V foana ny famakinan'io. Zay le izy zay. Ka ndao indray tsika hiditra indray amin'ny fanazavana anankiray indray a. Ty moa tsy de lava tsika manao an'ity resaka ty fa vetivetika ihany a. Hiditra indray tsika amin'ny fanazavana anankiray a, ato amin'ny lettre hébreu moderne indray no jerevantsika, tsy ny ina moa le hoe ao amin'ny arameanina zany. Ty zao ny teny arameanina avoakantsika eo, ny teny arameanina io. Ity zao ny vava ty io izy io a, fa tena vava no mipetaka eo, fa tsy haiko ny hoe AWAV zany, fa tena vava mihitsiny a. Ary raha vao miteny vava tsika ka VAV no misoratra eo, de V ny dikan'izay ny anaran'izy io, fa tsy haiko ny hoe O zany io, tsisy an'izany mihitsy. Ada ino moa alphabet hébreu tany amy taona -1500 io a, avant NE, araméen temps -1500 io, de nahitantsika mihitsy ny hoe tena vava ny fiantsoany zareo an'io a, fa tsy haiko ny hoe zany W zany na hoe oa, hoe o, satria misy manao le o mantsy zay na ve le yahoo io le novainy zareo o le vava e, de tsy afaka mifahotana ianao raha zay aloha ny zavatra misy, fa tsy misy an'izany hoe vava de W de égal o, fa V foana ny famakiana an'io. Zay no maha Yavah azy, ary zay miantso Yavah afaka amin'ny fahotana, fa zay miantso Yahoo tsisy afaka amin'ny fahotana, fa nandeha any amin'ny lalana tsy fandeha, nanota, niteniteny foana, nitandrina didy folo, zany daholo zay niteniteny foana rehetra mikasika an'io anarana io, nefa dia izy ihany mahita ary amin'ny boky ary hoe rava ny didy folo. Mahagaga ihany ange le olona. Zay zany hitantsika hoe arameanina mihitsy io teny io, arameanina tany amin'ny taona -1500, de io izy io, vava ny fiantsoana azy io hoe amin'le terme hoe V zany, le hitantsika tamin'le Wikipedia teo ihany. Ndao indray tsika zany hijery hafa indray an, araka ny zatra efa hojerevantsika ato foana zany, alphabet araméen impérial ty indray misy anankiray ty an. Io zao ny alphabet impérial araméen, araméen impérial zany an, de hitantsika eo am eo am ato ambony moa zany inona zany? De ty ny hébreu carré an, a hébreu archaïque io ambony io, le tany aloha tany koa ny dikan'izay zany an, raha tsy hita tsara manko le izy fa aleo angamba ny hijery hafa mihitsiny an. De ny tiako tenena amin'ity mantsy hoe hitanareo eo le terme vava ve ny fanoratana anazy ty ambany ty, zay io tiako avoaka aminareo io, io le izy io vava, na ny hébreu carré an, na ny hébreu archaïque, na ny ino moa araméen impérial dia miara-mamaky fa ve ny fiantsoana an'io, io raha tsika mahita vava be, antsoina kely nga le whatsapp eo azafady rankizy a, mba ahitany an'io, antsoina kely whatsapp a, dia io, hitanareo fa vava ve ny fiantsoana anazy ty hitantsika mazava vandravandra be ty mihitsy ny hoe io, io vava le ve, le vava io zany ve an, de hitantsika mihitsy fa na hebreu carré efa anisan'ny tranainy ihany izy zay, na hebreu hebreu archaïque de io ihany izy io an, miaraka amin'ny arameana, nampiarahana amin'ny teny arameana zany, de nilaza mihitsy mazava mihitsy io fa ny lettre vav de nantsoina hoe ve fiantsonana azy io. Faharoa zany zay no ahitanareo anazy tsara zay an. Dia indraindray tsika hijery zavatra hafa raha mbola misy tokony resahana. Dia toy ihany moa izany iny hitantsika teo iny. Aleo hijery hafa indray tsika raha ohatra ka mbola misy tokony hojerevana. Hay ity ilay teo izany. Ty le teo fa somary diso le teo an. Ny ny teny voalohany tamin'iny zany phénicien satria avy amin'ny teny phénicien ny teny hebreo mifanakaiky be ry zareo. Dia avy amin'ny phénicien koa misy mifandray amin'ny grec koa le izy an. Zay le teny grec zany an, reny phrase apetrany reny. Dia ao ny araméen koa rehefa avy eo an, ny araméen impérial ou paléo-judaïque, zany hoe efa tany aloha be tany zany. Dia ao indray an, ny hébreu carré archaïque, dia. Io zany hoe deux formes nomeny an, dia ny farany hoe hébreu carré moderne, zany hoe samy manana ny place-ny zany ireo zavatra ireo an, samy manana ny fomba, zany hoe ny iray mbola efa ela be tany an, dia niara mametraka daholo zany ireo rehetra rehetra ireo ety ambany ety amizay, io izy io an, fa ny lettre vavy an, ore, zay zao averiko tsara. Io an'ny lettre vavy a, tamin'izay nitenentsika teo iny a, dia tena V mihitsy ny fiantsolana azy, io hitantsika io, izay no tiako aseho teo hoe, tsy namorona mihitsy ny taminareo aho izany fa tena ny marina mihitsy ilay izy a. Aleo moa izany moa kely an'ity, izay. Tsy mety, mandà be ilay izy, tsy haiko hoe naninona angaha. Io e. Io fotsiny izy zany hitantsika mivandravandra be hoe le he zany a mba an'io mentsomentso be io a de io tsy he fa le vava zany a zay antsoina vava io izy io a de hitantsika tsara mihitsy hoe fa ve ny famaky an'io a na tany amin'ny arameana na tao amin'ny hebreu carré a de miara-mamoaka mihitsy ny fa vava le soratra zany. Ka izany no tena, izany no itenako amintsika hoe tena vavy anie io, ary ny wikipedia mihitsiny ary no niteny an'izay an, hoe vava ny fiantsoana an'io, fa tsy misy ankoatran'izay. Dia ndao hoe jereo kely raha mbola misy hafa indray an, mahita tsara iny angamba ny rehetra rehetra, dia ndao tsika hijery indray an, sao dia mbola misy hafa indray an. Indray moa tsisy anarana ity, raha vao tsisy anarana dia tsy dia omeko antsika, satria efa be dia be mihitsy ny ato rehefa misy anarana, ity izao ny V. Dia angamba anie efa ampy kosa izay. Alehantsika ho ato an. Ity koa mbola misy hafa aty an. Hum. Somary mikaroka foana hoe aiza no misy vava ho hitantsika. Hay ity indray izao misy anankiray ity azontsika ampidirina amin'izay teknisianina. Ity indray zao ny vava zao, alpha, hébreu alphabet 4 zany. Ity moa zany efa presque moderne ihany fa tsy mampanina fa avoakantsika fa ny lettre vava dia tena V mihitsy izy io. Io hitantsika mivandravandra be amin'ny sary mihitsy hoe vava égale V ny fanoratana anazy zany. Zay. Ary ao anatin'ny Bible mihitsy ny hoe The Israel Bible dia ao anatin'ny Bible ny Israel mihitsy ny hoe tanàna io fa tsy za akory no namorona an'io an. Kanefa moa izany na mamorona koa na tsy mamorona, ny marina tsy maintsy marina, efa nanome antsika ny tany amin'ny taona moins 200 dia nanome antsika ny amin'izao vanona izao fa voatazona foana ny lettre vava égale V a, noho izany a, ny terme hoe Yavah no marina fa raha vao terme Yahoo izany tsy marina izany satria namadika an'le vehivavy izy nataony hoe Yahoo, le lasa W izany teo dia lasa hoe ho, ho azavaiko amintsika hoe nahatonga an'izay rehefa avy eo a, fa nanazava tamintsika hoe ny teny rehetra rehetra hitantsika teto a, dia manambara daholo fa le terme hoe W zany na V dia O tsy V tsy O ny anaran'iny fa V ny anaran'iny, tsindriko tsara, tsy O ny anarany fa V. Matoky aho fa azontsika tsara amin'izay ilay izy a, dia mba tsy hanaonao foana mihitsy isika na na amin'ny lafiny iray na amin'ny lafiny iray. Ka ny navoan'izay nanao an'io zany le teny latinina e, donc aviantsika aty hatramin'ny taty hatramin'ny inona moa? tamin'ny alfabe fenisien tao amin'ilay teny latina navoan'izareo satria novain'ny teny latina O ilay izy dia novain'ny teny latina V ilay izy dia novain'ny teny latina W ilay izy ary misy teny latina manova an'io Y koa ary ny tena izy dia izay no navoan'izareo. Donc vakintsika ity hoe tato amin'io teny latina ity no navoan'izareo tao amin'ny fandikana teny hebreu alfabe fenisien. Ny Phénicien mantsy hitantsika teo ilay tao alohaloha teo. Sao mantsy ireo miteny hoe mba jerevo kely ny alphabet phénicien e! Hita daholo izany. Alphabet phénicien io izao an. Dia ao amin'ny alphabet phénicien izany an, dia ahitantsika mihitsy ny hoe, ka phénicien izany moa tsy hebreo an. Marihiko fa tsy hebreo io an. Dia manoratra an'io Y izy na O, U, ity U ity izany. Marihiko nefa fa tsy teny hebreo no arahantsika fa teny, tsy teny fenisiana no arahantsika fa teny hebreo tranainy. Ka ny teny ny fenisiana manao an'ity vava ity hoe U na Y. Izay no anaovan'izareo anazy, U. Tena U mihitsy e! U. Dia ato amin'ny teny latina amin'izay no misy an'ilay hoe sady misy F io an, no misy U io an, no misy V io an, no misy W io, no misy Y io. Izay izany ilay izy e. Dia lasa miovaova eo ilay teny an, dia mifangaro amin'ny teny latina ny hiafarany an, dia lasa U, lasa V, W, Y, misy F akoriny ary. Ka ireny nefa anie teny finisianina ilay izy. Ka mety tsy dokan'ny teny finisianina ilay olona dia navadiny teny finisianina U ilay izy, tena izy. Fa tsika tsy mamaky teny finisianina fa ny teny finisianina mifandraindray amin'ny teny hebreo fotsiny fa tsy midika hoe egal teny hebreo. Fa rehefa nijerevantsika ny teny hebreo izay hetra navoakantsika teo izany an, na ny teny arameana, ny arameana no tena akaiky satria i Abrahama eka arameana e. Donc tsika hijery an'izay teny izay tokoa e. Hum. Zao somary jerikina izay arameana zay tsika. Tokony hita ato ihany aloha zay aloha karohiko kely misy ny hoe somary jerikely an'izay teny izay tsika aloha raha mi-existe indray ato aloha. Tokony misy an'izay ato an. Satria na zany Abrahama zany ange Tena tsy hitako mihitsy ny teny fa nefa dia mikaroka an'izay any taloha fa. Zareo Aramianina zany no tena nanakaiky ny teny hebreo, zay no tiako tenenina zany. Fa saingy tena tsy hitako mihitsy moa le izy zao hoe aiza marina le izy. Tena tsy hita mihitsy le izy. Fa nisy fotoana nahitana an'izay mihitsy an, de ohatrintsika le teny zany tena marina hoe na ny teny rehetra rehetra eto ara de manazava be am'izay ny dikanteny maro samihafa zany fa le ara- le io zao le arameana hitantsika ty ampidiro kely nge hoe tena vava ny famakiana an'io le niresahantsika teo an, io izy io an, vava ny famakiana an'io, zay, ary raha vao vava zany an de ve ny famakiana an'izany amin'ny hebreo, io, zay, zay ny apetrako amintsika zany, indraindray hijery hafa raha mbola mahita hafa indray satria ohatra misy hafa maromaro mbola nijerevako izany raha ohatra ka mbola ato na tsy ato intsony an. Azoko kely jerevantsika Deotornomia sao dia mba ao ihany 26 5. Deotornomia 26 5. Deoteronomia 26:5, Deoteronomia 26 andininy fahadimy. Ity Syrianina ity. Dia hiteny eo anatrehan'i Yavah Andriamanitro ianao ka hanao hoe, Syrianina mpanjenjena ny raiko, ka nidina tany Egypta izy dia nivahiny tany tany mbamin'ny olom-bitsy, ary tany izy no tonga fiainana lehibe sy mahery sady maro isa. Ka ny dikan'ilay Syrianina moa, Arameanina ny dikan'ilay Syrianina izany. Aleoko hoe sokafiko manontolo ity raha ohatra ka mivoaka ery izy. Ohatran'ny tsisy. Syriana dia Arameana dikan'izay. Aleoko hoe jerevantsika ao amin'ny ato amin'ny baiboly ato e. Arameana, Syriana. Deoteronomia firy moa izy teo rankizy? 26 firy? 26 5 e. Dia ery ambany ery no misy an'izay teny izay hoe Arameana. Hum. Io zao ery ambany ery hoe Arameana. Misy petit un le hebreo dia hoe Arameana ery ambany ery, afaka mijery daholo ny tele any amin'ny baibolinareo hoe Arameana zany. Zany hoe Syriana. Ny Syriana zany dia Arameana ny dikan'izay an. Ka i Abrahama zany dia Syriana na hoe Arameana. Dia ilay mahatonga ny hoe mijery an'ilay teny Arameana tsika dia atao amin'ny teny Arameana no ahitantsika fa le lettre vava zany an dia tena vava mihitsy ny fiantsoana azy, zany hoe ve ny fiantsoana anazy zany. Dia mazava be raha amin'izany hevitra izany zany fa tena Soratra masina mihitsy no miteny fa ny Arameanina dia mamonina ny anarana hoe vava amin'ny teny hoe vava zany. VAV. Zay ny fiantsoany anazy fa tsy haiko ny hoe lasa mivadika ho. Ka ny anjareo moa zany noho ny amle satria le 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 tena jerentsika hoe ahoana ny fomba famakiana an'le V, V zany na W a, dia ny famakiana anazy dia tena ny vava dia V mihitsiny. Ka raha misy miteny hoe tsy misy lettre V ny hebreo a, dia olona mpandainga velona mihitsy izany fa misy lettre V be ary, ndao raha aviantsika vakiana tsara hoe misy lettre V mihitsy ny hebreo a. Ho an'izay miteny hoe tsisy lettre V izany a, dia olona mandainga velona izany. Jerevantsika ilay wikipedia teo raha ohatra ka naviantsika vakiana ilay wikipedia, dia misy lettre V mihitsy ny hebreo a. Ary ancien hébreu mihitsy iny ity, hébreu ancien, alphabet hébreu, caractère utilisé pour écrire l'hébreu ancien, hébreu ancien zany ity an, arakaraka araka ny voalazan'iza moa, ny hébreu ancien dia tena misy mihitsy ny vava io an, io efa resahantsika io izy io ilay vava, eo akaikin'ny he io an, dia eo akaikin'ny zahin io an, dia io ilay vava io, dia io vava io rehefa midina ao ambany amizay tsika vakiana amizay izy amin'ny teny hebreo an, Histoire écriture hebreo zany an, tsy ao. Aiza moa izy iny ato ambany ato izy iny an. Dia alphabet consonante et valeur phonétique zany. Dia miditra amizay tsika hoe ny famakiana an'io ato dia mazava be mihitsy le vava. Nomeny tsaratsara ato mihitsy an, vava, io le vava hitantsika tary an, io le vava dia nomeny ato tsara mihitsy fa tena ny famakiana an'io dia V, io mivandravandra be ngeza be mihitsy hoe V ny famakiana an'io, io le nomeko, ka raha misy miteny hoe tsy misy V zany ny hebreo an, aza miteniteny foana, ny hebreo tranainy manana lettre V mihitsy izy an, ary vava ny fiantsoana anazy, io hitantsika taty hatramin'ny voalohany taty hatreo iny. Io hoe caractère utilisé pour écrire l'hébreu ancien, dia ity le hébreu teneniny ity an, les consonnes de l'alphabet hébreu an, ireo daholo ary izy izany an, dia misy an'io vava io. Ary ny teneniny mihitsy ny hoe vava, ka rehefa vakiana amin'izay io vava io ary ambany ary an, dia V. Iarahantsika mahita mihitsy izay. Any hoe misy tsara mihitsy ny V amin'ny baiboly tranainy an, fa tsy haiko koa ny hoe le W vakiana hoe O. Mety aiza koa zany namoronanareo an'le o na iza ary hoe W. Ka ny W zany an, tsy ny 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 ino moa ny ino moa ny ny arameana ange tsy manana teny hoe W zany tsy tsy hiteny hoe W fa va fotsiny fiteniny e, v fa tsy hiteny izy hoe W. Fa ny olona arakaraky ny hoe mandika an'io teny io no mahatonga anazy manao W a. Ohatrany hoe zareo anglisy mandika an'io dia ataony hoe W. Fa raha ohatrany hoe français no tonga eo dia ataony hoe V. Dia zay nahatonga an'io problème hoe W sa V le izy. Noho ny amin'ny hoe fandikany zareo manam-pahaizana nikaroka tany an, dia nataony W le izy. Fa rehefa jerevana amin'izay nefa ny tena original ary amin'ny teny hebreo ary an, V no famaky an'io. Ary zao, ze nanonona Yavah no afaka tamin'ny fahotana. Ary tsy manota intsony. Fa ze nanonona Yahoo kosany an, nirotsaka tao anatin'ny fahotana. Zay le izy e. Dia ndao jerevantsika amin'izay ny fandikana maro samihafa nataon'ny olona hoe avy aty amin'ilay teny, ilay teny V zany an. Ndao jerevantsika kely izy an. Ity zao misy alphabet orientaux ancien dia ahitantsika an'ilay hoe hebreu carré ihany koa, ry zareo samaritanina, dia ny rabinika, dia ny valeur numérique-ny an, dia ny. Ity tsy dia hitako tsara ity manina hebreu ity. Dia jerevantsika indray ato an, ny ao anatin'ny hebreu carré no ahitantsika hoe ny vao, ny hoe vava izany nataon'izy ireo vao, dia V ny fanoratana an'io, io. Io ngeza be io. Valeur an'ilay izy izany rehefa soratana izany dia ity ambony ity ilay valeur. Valeur ambony io an. Dia rehefa soratana izy io an, dia mamoaka ny hoe V. Ho hitantsika tsara mihitsy ny hoe V. Ka mazava be izany fa rehefa mijery an'ilay soratra hebreo tsika, dia tena mahita mihitsy ny hoe V ny fanoratana an'io an. Izao indray tsika hijery hafa indray tsika aloha. Ity mbola manana maromaro tsika ny amin'io, dia aleo jerevantsika daholo ny maromaro ato an, mba ho jerevantsika rehetra rehetra any an-tokantrano any. Eto indray izany tsika aloha. Ity rehefa hitantsika teo ity an, ity koa efa hitantsika teo ity an, ity efa hitantsika teo le, oay, taiza indray ny sasany ary. Mbola misy hafa koa any, azo kely e, mbola jereko aty aloha aty an. Ato le izy ity le izy ity kay. Ilay comparaison ny grika aty an, vao ny fiantsoany anazy vao obsolète hozy izy, zany hoe misy fiteny tsy tena mipetraka tsara fa aleo aloha tsika hijery hafa indray an. Hijery hafa indray tsika. Satria tena tsy maintsy mijery an'ity aho mba hahitanareo hoe tena misy fiteny maro mihitsy anie manaporofo an'izany e. Fa tsy haiko ny hoe tsy misy teny maro manaporofo an'izany fa tena misy mihitsy manaporofo an'izany an. Fa tsy haiko ny hoe tsy voaporofo ilay izy. Dia ilay fanaporofoana ity omena anareo ity. Anie moa izany tsy misy ity fa tsy dia misy ity anakaiky aty. Izany hoe jerena akaiky fa mbola misy hafa koa any an. Satria hoe maninona moa hoe inona izany no mahatonga anao mitazona an'ity be dia be ity satria hitako ilay izy ko. Dia mijery aho hoe ity daholo misy an'itony an, dia jerevantsika ilay izy. Aleo tsika hijery anankiray indray an. Izany hoe mijery an'ilay lettre foana izany tsika, hoe lettre fanamporofoana hoe tena misy mihitsy izany le fifanonona hoe vava ve izany an, dia izay io omeko antsika io izany an, amin'izay tenin'olona be dia be mihitsy. Efa nanome moa izany teo an, hatrany amin'ny wikipedia nomeko anareo an, dia nahazoantsika moa jery hafa indray fa mbola misy hafa fa tsy hitako ny nalehany tato an, aiza angaha izy iny? Tsy ato mihitsy ilay izy fa nankaiza angaha iny anankiray iny? Lasa indray hoe ity. Tena tsy hita mihitsy ny nalehan'ilay izy. Lasa kely aloha manana faharetana kely tsika aty, manaporofo mantsy za io. Dia izay no mahatonga antsika hoe. Antsika hijery anankiray aloha fa tena tsisy, tsy jerevako ohatran'ny tsisy izy daholo fa ohatran'le efa noteneniko teo ihany nefa tena misy hafa mihitsy ny any an. Dia aleo jerevantsika kely ihany aloha izy izany sao dia ato, sao dia ato. Tsy ato koa ilay izy. Aiza indray izany tsika? Ato ve? Hoy nareo ela be izany iza manao an'izany fa za mampianatra mantsy dia tena mandresy lahatra mba tsy hanaonao foana intsony nareo hoe tena nisy ilay zavatra notenenin'ny ambassadeur an'i Osaziadia dia mba tsy miroroa saina intsony ny dikan'izay fa tena mipetraka tsara ao amin'ilay teny izay nampianarina satria izay ilay mahasoa anareo hoe tazomy ny teny nampianarina izany. Tazomy ny teny nampianarina satria tena nampianatra anareo mihitsy anie hoe tena ve ny fanonona an'io fa tsy misy ankoatran'izay izany. Somary kely hijery kely vetivety kely mihitsy tsika hoe manana faharetana kely an, sao dia mba hitako ato ihany ilay izy. Hum. Izany hoe tena marina zany tena tsy hitako mihitsy aloha ilay izy e, izay no fahamarinana. Niala tato ilay izy an. Misy anakaiky izay mantsy no tiako omena anareo an, fa niala tato mihitsy ilay izy. Dia andraso ange jerevako kely hoe manana faritana kely nareo fa jerevako vetivetika sao dia hitako ihany ilay izy an. Miandry kely nareo fa mbola vao tsy lasa lavitra ny fotoanantsika. Hum. Somary hijery kely zavatra mihitsy mantsy aho satria tiako aseho anareo mihitsy ilay izy. Hoe ity ary ilay izy an, dia amin'izay nareo dia mba mahafantatra mihitsy hoe tena misy ilay teny nampianarin'ny ambassadeur an'i Osaziadia. Zay. Dia ity ilay izy an, ity izany ilay alphabet hebreu miaraka amin'ilay fanovana taty aoriana, ho asehoko anareo amin'izay an, dia ity izy ity, fa hitako ihany ilay izy izany. Dia ity ilay izy ity an, afaka ampidirina amin'izay ilay izy an, ity izao ilay vava an, dia io vava io izany an, V ny fiantsoana an'io, Fa ny olona nanovana azy O sy O sy O. Taty aoriana vao nisy nanao an'ilay O sy O, izay no marina amin'izy izany e. Fa tsy ny tany aloha no nanao an'io. Izay satria hitantsika na tany amin'ny alfabe arameana aza tena vava ny fiantsonan'izy io. Fa noho ny amin'ilay zava-misy tamin'ilay fanamboamboarana amin'izay dia lasa nivadika O ilay izy, nivadika O ilay izy. Zay le izy zay. Ka ho azavaiko eto amizay no mahatonga anle izy nataon'ny sasany hoe o a! Noho ny amle transformation no nahatonga an'iny zany. Zay hanao sary amizay za, zay aho vao hanao sary a, rehefa hitantsika daholo zay zavatra rehetra zay de hanao sary amizay za hoe ity no nahatonga an'io, ity no nahatonga an'io, azafady indrindra. Raha maty le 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 retour a, manjary tsy hitako le sary. Ity zao le iode a, ataontsika couleur hafa. Ity zao le iode a, ity zao le vava, he a, ity zao le vava, ity le he. Ka ity vava ity zany a, Zay amizay vao nazava hoe misy fanovanana otran'izao izy io. Ny original tamin'io an V. Vitako mangamanga le original zany an. Ny original V. Ty ny original. De taorianan'io original io an, rehefa novaina indray ty zavatra ty an, natao an'izao. Dia nasiana teboka eto ambony an, dia io no lasa O. Io no lasa, io no lasa O zany io fa tsy, efa tsy izy io an. Ity no lasa O ity, anefa transformation. Dia rehefa ity indray an, natao ohatran'izao indray ny teboka, misy teboka ohatran'izao eto afovoany ato amin'ny tehezany ato indray, dia ity indray no lasa O. Ity no lasa O. Ary ny U le atao hoe U na hoe U. U zany U. Zao no tena fipetak'le sary no tena izy an, amin'le fanovaovan'ny olona. Niala tamin'ity original ity zany zareo no tena marina, dia zay no nahatonga an'izy mianakavy tsisy afaka amin'ny fahotana fa nanaonao foana. Iny ny original iny. Iny ny original io. Io. Ty vava ty ny original, original amin'ity zany an io an, ary zay niantso an'io V an afaka amin'ny fahotana, zay namadika an'io O an tsisy afaka amin'ny fahotana. Ary ny mahagaga anie, fafako io an, aloha raisitsika soratra io fa misy lava lavantsika an'ity indray andro any an, de raisina soratra foana ireny an mba ho tadidy amin'ny manaraka, sady hitanareo tsara hoe nampianarin'i Ziady ahy io. Dia hijery eto indray tsika dia efa afahantsika ilay izy a. Dia izao ilay izy ange e. Raha ohatra ka nandray an'ity ho ahy tamin'ny voalohany, vetsika tsara ilay sary. Mba mahagaga ihany anie e. Raha nandray an'ity Yod ity izy a, i He a, ho an'izy ireo namadika an'io Yahoo izany, dia mba gaga ihany tsika amin'ity sary ity hoe ato ry zareo a, namaky hoe I ity a, soratantsika ity a Yod, Dia ny ato no soratany hoe A. Izany hoe naka an'ilay terme Ya izy izany an. Dia tato izy naka O izany ity izy tato nataony O ity. Yahoo. Dia najanony H ny tato. Fa ny tena amperaka, maninona tsy mba natao A ity? Mba nampidirina tato koa ity A ity. Zay aloha soriko ity e. Asa aloha. Ataoko lavidavitra le H ato. Mahina zany tsy mba notaritina tato io de nafindra tato ko hoe natao hoe io zany ny zareo aloha an, yahoo, aleo tsy ataoko eto hoe yahoo, io zany le yahoo ty, ya, ya, de o, de misy asa taloha na tena na tsy tiana fa raha vao tsy misy asa io de makaiza zany le asa ny dikan'izay. Efa fantena mipetraka hoe naninona najana yahoo le izy, Najanona hatreto izany. Asiako ity. Maninona no najanona ity tsy nampidirina fa najanona tamin'ity terme Yahoo ity? Nankaiza ilay azy tsy nampidirina? Fa tokony hitohy dia lasa hoe naninona tokony mba hisy nisy ange tato heveriko tsara I a, de A de H, ity izany le OU notenenin zareo teo a, de eto le H, maninona izany tato tsy nasiana A? Io nefa ny tena mipetraka. Mba hitonga mba hivoaka hoe Yahwah. Fa ny anjareo moa zany dia ty ny ty ambony ty ny anjareo ty ambony ty a, ty Yahoo ty hono ny azy ty. Zay fantena mipetraka amintsika hoe inona ny dikan'io? Maninona ianao nanao hoe Ya, Ya tato, de maninona raha manao hoe Yahwah koa ato? Tokony asiana Wah ange ato e! Fantena mipetraka izay hoe maninona tsy nasiana A? Satria ianao nametaka A tato, maninona koa ato no tsy asianao A? Tsy haiko na azon'ny mpihaino ilay tiako tenenana hoe raha nametraka A ato amin'ilay Ya izy a, dia tokony mametaka Wa koa izy ato amin'ny farany ato dia lasa hoe Yahwah. Tokony Yahwah no intsony. Fa tsy tokony hajanona amin'ny Yahoo, ary raha manoatra Yahoo nefa izy tsy eo ilay asa. Dia inona izany ilay soratra ny dikan'izay hoe nankaiza izany ilay tetragramme hoe Iod He Vav He, nankaiza izany ity? Hevitra anie io lettre io e! Ary lettre lettre an'ny jiosy alphabet-n'ny jiosy io. Ny efatra io, nankaiza le le lettre Iod He Vav He, nankaiza io? Fa najanona teo amin'ny Yahoo. Ka ho an'izay niantso Yahoo rehetra rehetra, nankaiza ity A ity no tsy napetraka? Fa tokony Yahoo io. Fa raha napetrakareo tamin'ny Yahoo io, satria nareo miantso IA ato dia tokony ho A koa ny antsoinareo farany ato, satria nareo nametaka IA, YH, ka ty koa A koa ty, asivo A, H koa io, fa tsy misy an'izany atao hoe Yahoo mijanona fotsiny Yahoo zany e! Tsy misy an'izany hoe araka ny fiteny hebreo tsy misy an'izany, izany no atao hoe fandrebirebena saina no tena izy. Fandrebirebena saina fa raha otrany io ka Yahoo no misoratra eo an, dia mbola misy lettre ato, ka raha ajanareo Yahoo nefany io an, dia io nareo fa tsy afaka amin'ny fahotana e! Ary raha nataonareo Yahoo io an, dia tsy afaka amin'ny fahotana foana nareo e! Satria ny Yahoo ihany no atao hoe Yahovah koa rehefa avy eo an! Izay ange no nahatonga an'io lettre io nivoha dia lasa tonga hatrany amin'ny Yahovah, ny sasany manao Yahoo, ny sasany manao Yahovah, ny sasany manao. Mba eritreretinareo amin'izany e! Ndao ange jerevantsika indray ny vin'le Yahoo e! Izao indray ny vin'le Yahoo. Alaintsika sary indray ity aloha fa fantsika fa tsisy ity a! Aleo ihany. Ho atoron'ny izay rehetra manao ratsy indray hoe jereo ange ity adalanareo ity. Zany tsy izy daholo zany ireny rehetra rehetra ireny a! Jery hafa indray tsika. Fa fantsika indray aloha ity a! Avy aiza no nahatonga an'io Yahoo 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 io a? Dia efa nampianariko fa averina kely indray mandeha. Izy io dia avy amin'ny terme hoe, ity zany le le vava de he. Zao. Ity zany an, nataon-jareo hoe i. De le he a, a H. Ty a, ty a, de ty a, ty a, H. De ty amizay a, nasianjareo an'ity zatra ky hafahafa ty mihitsiny e. Nasiana an'ity te-, ny sasany manao an'ity an, nasiana teboka ato an, de asiana A zay ato, ohatran'ny T zay. Zao no nataon'zareo, io zany tsy niova le quatre lettres fa zao no nataon'zareo, de ty lasa hoe sady O ty an, no misy va io an, satria le V sy ny A ato ambany, le ohatran'izao kely mihitsy mantsy A ny dikan'iny am'zareo, A ny dikan'ity. A ny dikan'io. De zay anie misy an'ity T kely ity, de lasa misy O a, de lasa va a, de zay vao asa ny farany. Zao ny zao ny hevian'le Yahovah. Io hita any amin'ny teny zareo any io a, sy ny asiany teboka de sy ny ty ato. Zay. Zay le Yahovah zay. De anjarantsika am'zay zay mieritreritra hoe jereo moa ty adaladalana ataon'ny olombelona ty e. Ny sasany indray manao an'izao, ity indray ataon'ny sasany ity. Ny adaladalana rehetra dia avy any ny niavian'ilay Yahoo. Dia io ilay Yahoo koa io izany. Izao indray ny adalan'ny sasany. Vitsy indray ity. Mbola adalana anankiray koa ity, ity Yod, dia He, dia Vav, dia He. Dia avy indray ny sasany avy any. Asiany teboka menamena indray ato. Eto amin'ity he ity asiany teboka menamena dia Yahoo lasa dia ato asiany teboka anakiroa ato an. Dia le vakiana amizay tsika i Yod a, vakiana amizay io an, dia zao indray le izy zao. Ty an Yod ka e moa ko ny dikan'io deux points io. I an dia e le deux points an, ty zany e ty an, dia ny H, H ihany an. Ity midina ato dia lasa O a, ity mivadika ato dia V a, ity mivadika ato dia A a, dia H. Izao no nahatonga ilay Iehovah dia ny Iehovah mivadika Jehovah rehefa avy eo. Izao daholo izany ny hadalan'ny olombelona rehetra amin'ny fanovaovana an'io anarana io. Ka ireny rehetra rehetra ireny ilay tsy mety daholo ireny. Ampianariko antsika aleo raisina sary indray ilay izy a. Matoky aho fa azonareo doly amin'izay ny sary teo a, ho an'izay rehetra nianatra. Dia averina kely angamba ilay izy teknisiana mba ho hitan'ny olona amin'izay tsirairay avy a. Ity izao ilay Yehovah ity a, na ilay Yahovah koa. Dia mifarana amin'ilay Yahoo moa ilay izy izany dia nasiana asa fotsiny rehefa avy eo. Ohatran'izao ny fanatona ny Yahovah raha ny tena izy a. Fa tsy hoe ilay W izany no lasa O, tsy marina mihitsy izany. Fa io mihitsy no lasa Jehovah sy ny Yahovah izao sary izao. Satria ny W dia tena voakina V mihitsy ny hatraiza hatraiza fa ny olona mody manovanova ny hoe O O izany fa V foana ny famakiana an'io hatraiza hatraiza. Izay izany no ny fanazavana amintsika mikasika ny amin'ny teny. Dia ndra misy zatra koa kely vetivetika indray aloha mba somary mihaino kely daholo aloha tsika izany. Io moa efa voaray izy indra sy diso a, efa voaray izy io? Efa voaray io. Misy zavatra jereva kely ve ty a, parenthèse kely indray amintsika rehetra ao an-tokantrano a, amaraparanana anazy aloha. Lasa kely hikariko an'ity vaovao nakaiky ity indray a, raha eto aky ihany ilay izy, fa mijery an'ilay izy aloha dia tsy kivy na malahelo hoe ohatran'ny lasa ahoana izany zavatra izany, dia tena mety izy fa aza aza manao izay satria mahasoa antsika mihitsy ity zavatra ampianariko ity a, ho jerevantsika araka ny fahamarihany a. Miankina amin'le connexion koa ato moa satria le connexion mihitsy no tena jerevana an. Ty ao anaty connexion ny zatra no karohako zao an. Ho jerevantsika mihitsy ny hoe mba tsy hisy intsony zany no sodokan'ny ino ny faharatsian'ny toetran'ny sasany an, manimba anareo ho any amin'ny fahaverezana dia ampianarina antsika le fahamarinana hoe zao no izy amin'io an, dia aleo mandeha amin'izay marina zay tsika zany. Zay. Hum. Ity zao an, avy ao amin'ny inona moa? Avy ao amin'ny Hebrew Dictionary Lexicon and Concordance. Izany ity an, Keyword Studies, Translation Definition Meaning izany. Dia ny lettre Yod He W izany, aleo averintsika amin'ny original aloha izy dia tsy hitanareo. Mijery amin'ny Baiboly hebreo za an. Baiboly hebreo tranainy ity resahantsika ity. Avoakantsika ato ny amin'ny sisiny hoe. Iza moa izany e? Aleo rehefa avy eo mivoaka ihany le izy fa jerevantsika le izy aloha. Ty zao le 15 3 ty, le Iod He Vava He io izy io a. Iod de He de Vava de He, de hovakitsika io zany a amy teny hebreo. Ina le famaky an'le ve a? Araka an'ity Hebrew Dictionary Lexicon Concordance zany, hoe tena zavatra tena ny fandinihana be mihitsiny a, de ny famaky an'ity vava teo zareo a, va io. Alaiko sary ty ma tony hoe Yahovah ny zareo tam'ty a, de tsy haintsony na Yehovah na ina, tsy fantatra ntsony zay tiany tenena amin'io, fa ny antsika ny maka sary ihany de mamoaka an'le ve fotsiny ty tsika tongavana hoe io ara le ve, fa hitanareo maso am'izay a, fa tsy haiko hoe zatra ny foronana hoe nataona, fa tena ao mihitsiny izy. Oare io izy io le vava io zao, le Iod He Vava He a, de hitantsika fa mifandray amin'ity v ty mihitsy a, ary v a v asa ny farany io izy io. Ty zao le v a, ataontsika volomparasy le v ty izy ty a, de ty izy eto zany zao. Zany hoe ny vava zany ozy, ny fianarany rehetrarehetra zay manam-pahaizana de nilaza mihitsy zareo fa tena v a ny fiantsonan'io a, v v ny fiantsonan'io, fa tsy o zany ny fiantsonan'io. Zay niara nahita tsara zany tsika, maso niara nijery, maso niara nahita no aloha dikako keso de tsy hita naleny a, de averiko eo ihany a, fa tena v ny anaran'izy io a, le Iod fa, sorry, le Iod He Vava He a, de tena vakina vava izy io a. Hitantsika mihitsy le hoe Yahovah ao zao kely moa le fahadisoana am'le teny reny mipetrapetraka reny, hoe reny le fahadisoana, de io le v io, v ny famakiana anazy. Angamba ny asiantsika marika tsara eto hoe v ny famakiana anazy ty, v ty io zany izy io, v ito izy ito e, eo ataontsika menamena, v ny famakiana anazy, fa tsy misy an'izany o zany. Ka zay zany anjarantsika mieritreritra am'izay, mandinika tsara mihitsiny hoe tsy misy ny teniteny foana mihitsy ny teto, fa tena ny famakiana an'le vava de tena v ny famakiana anazy a. Zay na le hoe w zany hoe v, de tena v ny famakiana an'iny, fa tsy o zany. Navakintsika tamin'ny hatrany amin'ny hebreo tranainy a, tany amy -200, de hitantsika fa v ny famakiana an'iny. Ko raha tsy de vendrana ve ny hebreo no tena marina, de izy ve ny tompony teny, de izy ve ny hanova an'io teny ho diso ve izy koa aminao? Izy ange ny tompony teny e, de izy tompony teny ve mahita fa ve ny famaky an'io, de anao hanova an'io o? Mba mieritreritra antsika zay. Ka hojerevantsika ary ny famakian'io tokoa amin'ny teny hebreo a. Zay aloha zany ny farany a, efa niraisiko, aleo ty raisina sary indray mandeha, dia no aventure kely indray tsika mpamaky teny robot. Amin'ny mamaky teny robot indray tsika, ty indray aventure a, fa dia misy hiteny hoe inona indray ary ty ataonao ty, fa ohatran'ny misy zavatra, fa aventure dia amin'ny maha aventure ny aventure zany a, kilalao anankiray a, ampietretinareo hoe tena misy ange ny teny mitombina tsara mihitsy ny amin'ny teny hebreo e. Andao ange tsika hanao an'ity e. Za aloha hamadika an'le clavier atao clavier hebreu. Za aloha jerevantsika iny a. Zay. De ndao tsika ary hanoratra am'izay ato. Hanoratra tsika de amin'ny clavier hebreu. Iod de He a, de Vava de He. Ndao ange henointsika io e. Henointsika io. Adika aloha le izy. Yava. Zay le izy, aleo atao akaikika micro eto. Aleo vakiny e. Yava. Betsaka eny am'le. Yava. Yava. Zay mihitsy nje. Zany hoe io lettre io zany rehefa vakiny hoe Iod He Vava He a, de Yava na ny robot aza mba mahay mamaky, robot hebreu no mamaky an'io a, hebreu mahay mamaky hoe Yava. Henon'ny technicien ve izy teo? Aleo heverina tsara atao akaiky eto a. Yava. Yahvah. Zay. Ka anjarantsika izany mieritreritra hoe rehefa vakiana ny teny hebreo dia tena mazava be mihitsy ny fanoratana hoe Yod He Vav He, zay ny ataoko hoe kilalao, mba mahay hoe Yahvah ry zareo. Kindry robot ve may dia tsy mba tsika hoe tsy mba mieritreritra e! Fa ino moa zany hoe ny tika tsy miditra amin'ny robot fa zany rehetra resaka robot zany resaka hafa zany fa ny tena fahamarinana jerevantsika hoe io teny io an dia tena manaporofo mihitsy fa tena manambara zany ny soratra masina fa ny anaran'ilay dada Yavah dia Yah Yavah marina, Yavah ilay izy an, ary anaran'ilay zanany dia tena Yahosoa ary izay miantso an'izany anarana izany dia afaka amin'ny fahotana fa ny anarana Yahoo dia anarana tefitefena fahatany fotsiny teny an, Tsy misy an'izany araka ny teny hoe tsy manana lettre V ny hebreo tranainy, diso izany, hitantsika teo mihitsy ny lettre V. Dia adala ve ny hebreo dia zareo indray ve izany no ampianariny hafa firenena hoe lasa O ny V aminazy? Ka raha tsy misaina izy, izy tompon'ny teny indray ve ny ampianarinao hoe ianareo dia diso ity teninareo ity? Fa mba mieritrereta ny tena marina e! Lettre V mivandravandra be zao ve ny famaky an'ilay vava hoe V dia lasa ho avadikinareo O fotsiny zao ve ilay izy? Ary vokatr'izany dia tsisy afaka ny fahotana nareo. Ka ny résultat, c'est le résultat qui compte. Tenenina amin'ny rehetra rehetra fa ny anarana mahafaka tamin'ny fahotana lasa tsy manota intsony ny olona, izany hoe naharesy devoly, dia ny anarana hoe Iah Iavah sy Yahoshua. Ireo no naharesy devoly ary ny tanjona dia maharesy devoly satria ireo no mamono ny olona. Resy ireo tamin'ny alalan'ny anarana hoe Iah Iavah sy Yahoshua. Zay. Manatona an'i Iah Iavah nareo a. Iavah zany a. Dia manatona an'i Yehosua, Yehosua le zanany an, dia ho tonga any amin'ny lanitry ny lanitra nareo. Mirary soa antsika ry samy ho tonga saina, miverena amin'ilay tena tompon'ny teny an, amin'ilay fampianarana tena marina, izay ny fahamarinana, miverena ao amin'i Yehosua, miverena ao amin'i Dada malala Yayavah, ho tahian'i Yehosua anie antsika rehetra, ndao ary hivavaka aza. Voninahitra anao Dada malala Yavah, voninahitra ho anao mandrakizay. Ny hatsaranao ny amin'izay rehetra mandre ny teny. ary ny hasoavanao izay etra mihaino an'izao fampianarana izao. Tahio ny fanazavana, tahio ny fampianarana, tahio izay rehetra nomena teto, hitondra soa amin'izay rehetra nandre ny teny ange ianao Dada Maraiava ary hamindra fo amin'ny tsy fahalalany mba hiverenany makao aminao. Mamalia vavaka ary mamalia antso. Aoka hiseho ny voninahitrao. Efa naseho ny fahamarinana fa ny anarananao mihitsy no fandravana an'ilay devoly sy satana sy ny forongony sy ny miaramilany, ny anaranao Yah Yavah. Fanapotehana ny ratsy izany anarana izany, fandravana ny fahamaizinana rehetra rehetra izany, fanapotehana ny ratsy rehetra rehetra izany anarana izany. Anarana mahery, anarana manavotra olona, anarana mamonjy. Izany no nahatonga ny anarana hoe Yahoshua, Yah ilay Mpamonjy, Ianao izany Dada malala Yah Yavah. Voninahitra Anao mandrakizay. Misaotra ny amin'ny famonjena fa tena azo ny famonjena noho ny aminareo mianaka be fitiavana. Misaotra Yahoshua. Noho ny aminao tonga, tonga ianao mba hamonjy. Tsy atao very maina ny ra anao Yahoshuah. Voninahitra ho anao mandrakizay. Tahio izao teny rehetra izao. Hitondra soa amin'izay mihaino Yahoshuah. Hitondra fahasoavana ho an'izay mandre. Izay ady ahy mangataka aminao. Alefaso ny Fanahy Masina. Hiantso ny olona hampibebaka ny olona mba hitodika izy ho any aminao. Voninahitra anao mandrakizay Dada Malaiava. Amin'ny anaran'i Yahoshuah. Amen. Dia misaotra antsika rehetra niara-nihaino sy nanaraka ny fampianarana hatramin'ny farany. Ny ambasadaoran'i Yahoshuah faly niaraka tamintsika ary manonona ny hatsaran'i Yahoshuah mialoha ny hisarahana dia samy tahin'i Yahoshuah daholo amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.